Franchement mampalahelo Madagasikara toujours. Général Labomba, anao vangoaka antseniky niany ely fo, fa tsy ataoko maresaka izy niany. Anao général déjà, anao tsy ancien combattant, azonao zegny, anao fa civil. Médaillenao za mbola ancien combattant ary ny combat, contrairement anao tsy tokony. En plus, en même temps anao maizan'olo baiko en tant que général, iry lalatiana magnamia baiko anao an mandeha manambotry olo. Tu te rends compte? Anao général amizay, anao tsy général aminaka. Anao io za matoky ton cerveau, il s'est retourné à vos détournements. Commence mialamboetry ro io boka mialamboetry ke zegny. Mon général, je suis désolé, ary anareo jiaby mivolagna anareo mazaka démocratie, ambilanareo olo magnano manifestation pacifique a, olo ampidirinareo parquet, olo tsy namon'olo, juste miréclame rano, miréclame jiro. Diego, exemple Diego, volaniko aminareo zegny, misy tragno may, misy tragno may. De toute façon c'est circuit igny, coup de circuit igny. Député nasaky nivolagna karaha député ny araiky may tragno igny, jusque izy nahazo moyen. Député Bora Réglage nivolagna, Joseline Maxime nivolagna, anareo tsy jirendreo, continue nareo fo misy olo elaka fa ireo tsy mijery anareo. A misy madame nandeha niza camaradeko, nandeha niza camaradeko izy, azafady aminareo ô, zava clarinette-naka ty volagniny, azahoako vola isan'andra. Depuis volagniny za tsy mahavita mandafo clarinette eke, fa masiso clarinette-naka, fa tsy congelé eky clarinette-naka. Vous vous rendez compte? Mety zegny aminareo amy député aby io? Za tsary nahita fa olo jiaby zegny d'accord amy raha mandalo ao a Madagasikara, agnisan'ny Diego. Za olo baka Diego, hitanareo Taninarivo fa mihetsiky avô délestage anareo plus de 24 heures a Diego se raison délestage anareo, tsisy araiky masaky mihetsiky. C'est de la soumission zegny io, tsy fatahorana heky, c'est de la soumission a. Donc arrêtez de vous dire que ah, non, c'est vous le problème à Madagascar. C'est même plus Andry Rajoely. Anareo magneky, anareo magneky, anareo koa tsy nagneky, anareo force magneky andeha ribribieny général la bomba, avoa baiko ny lalatiana, avoa baiko ny dirikabiny, avoa baiko aloha sambora sambora. En tant que général anao mahavita magnano karaha zay? Anao fa matoe loatra, mahaiza mangala retraite karaha ataonay ty, mahaiza mangala retraite. Détournement d'âge avoanao, mon général. Anao volana misy olo foma jamala, misy olo adala avoa baiko anao, anao agnisany. Tu devrais avoir honte, mon général. Ah, mbola diako koa anao ataoko mon général, tu devrais avoir honte. Anao iran'olo aloha samboara izy, mon général, andeha samborinao. Anao magname baiko olo andeha samboara izy, izy namono olo roroe, namono olo juste parce que ils ont cherché à boire de l'eau. Ataoko karaha zegny, tsisy rano, mandeha antsaka, mandeha mantsaka isan'andra. La ville comme Taninarivo mandeha mantsaka ia. Za fa nahazo nouvelle zegny mitomagny viavy io ampianao azazy e zegny zava député nareo, zavanareo Bora Réglage, soi disant izy contre TGV. Anareo naregny Bora Réglage nivolagna resaka délestage anareo, izy mifefe amy Joseline Maxime izy io, ninareo zegny normal. Je suis désolé, je suis désolé, mais là fa trop, tegna fa trop. Anareo jiaby jeunesse, anareo angigny fô, anareo jiaby angingo, anareo jiaby jeunesse io volaniko aminareo, raha voa olo aroe agny possible voanareo, tant que nareo tsy mihetsiky izy io, tant que nareo tsy mihetsiky izy io. Tu vois, arrestation arbitraire jiaby hitanareo igny, possible izy amare avoanareo. Fôtony nagnino? Anareo nivolagna fa maromaro baka olo masaky mivolagna ao, surveiller-ndreo Facebook jiaby, anareo mivolagna juste: ah, azafady Andry Rajoely, fa non, fa tsy tiandreo zay. La démocratie, la liberté d'expression, la liberté de manifestation nadigna agnatin'ny constitution malagasy zegny, sa tsy novakinao constitution malagasy? Ah non, mais sérieusement là, fa trop, plus de 24 heures tsisy électricité. Anareo voniandreo asa madiniky déjà, olo fa miasa madiniky, magnano clarinette, yaourt, magnaraha karaha zegny, mbola voniagna koa asa. Anao Joseline Maxime, anao Bora Réglage, anareo gouverneur, tsisy araiky nasaky nihetriky ny vola: ah, olo may tragno io, alohatsika angataka fanampiana. Ino raha namezanareo olo may tragno? Be rien, zéro, nada, keshi a. Zava député araiky nangataka izy, même izy tsy nahazo be, au moins izy nahazo fagnampiagna hely. Tsy olo gouvernement nandeha nagnampy izy fôtony agny bôka magnampy vary, amezagna vary sympa, varytsika masiro jiaby izy eto à La Réunion a. Mais vous êtes complètement, ah, eh gasy, qu'est-ce qu'il y a? Ino raha mandalo? Vous êtes dans le prison à ciel ouvert. Tsao tsy hainareo zegny, anareo mavosy prison io, anareo koa ny agnatin'ny prison à ciel ouvert e. Ah, rô tsisy basy zegny, basy jiaby fa nalefa agny Antananarivo a. Intimidation igny, basy araiky tsy mahafaty olo 10, maramila araiky tsy mahafaty olo 10, jamais de la vie. Fa mahaiza magnano stratégie, volaniko zegny, ataovanareo isaka quartier, isaka quartier magnano manifestation pacifique. Volaniko, anareo koa nagnefaka vilagny jiaby igny aie, aboa jiro, aboa jiro. Anareo ao agnatin'ny tragnonareo fa nareo mavita raha zegny, azovagna na iarretenareo amizegny anago nagnano bruit amy délestage andrahaligny a, azovy arrêté anareo vozonareo zegny igny. Ça c'est comme le trou du cul, tout le monde en a un. Les excuses comme ça là, olo jiaby misy. Mbola tsy avoamare nareo zegny, mbola tsy marary zegny, mitaregna fo fa mbola tsy marary zegny izy koa. Nareo marary marigny, anareo tsy mipetraka io, nareo koa voako be tsara hipetraka io nareo. Non, jamais de la vie, même marary karakory anareo zio, je vais vous prendre en otage. Anareo tsy tady moyen nde ilefa, obligé nareo hitady ilefa. Mbola tsy marary zegny, mbola hitan'Andry Rajoely fa mbola vognona anareo agnamizy troisième mandat, mbola vognona anareo amesina anareo izy agny, anareo foko navoa e. Fa za ndraiky micontinue fo, za koa tsy mahay kivy, za tsy mahay kivy, volaniko zegny a. Olo mivolagna aminakahy fo avia ty anareo, avia ty anareo magnano lohany zavanareo, lohanareo e, nisy nitariky e, nisy nitariky lohanareo e. Aia nareo magnano hypocrite io, mikeky zay avia ty baka, avia ty baka zay mavozo basy zay ma aia, aia nareo? Ia, fa izy koa nareo jiaby mivolagna sy zay volaniko taminareo, tsy mila olo araiky mivolagna zegny anareo isan'andro mivolagna, mila lohany, mila lohany, lohany tapandreo fo volaniko. Donc anareo jiaby lohany, anareo jiaby lohany, à condition olo jiaby magname top lera anareo, force koa ampianareo le vahoaka madiniky anareo karaha mahay magnano la guerre. Za tsary nahita maramila mavozo mandeha la guerre e. Anareo koa fa en guerre e. Anareo fa en guerre contre le gouvernement, anareo maramila, anareo mavozo gouvernement. Heureusement atsika tsy attaqueny Maurice, tsy attaqueny La Réunion, tsy attaqueny Comore, nefa dokonitsika e, fotony atsika fa mavozo attaqué maramila, maramila zay ino a. Heureusement nareo tsy nandeha Afghanistan ein, heureusement nareo tsy nandeha Mali ein, heureusement nareo tsy nandeha Côte d'Ivoire, Liban ein. Izy ko tsy zegny donc karakory atao maramila zegny trondroko dahalo tsy mijery anareo fo eky, fotony niany ty lehibenareo amezany Mamy Ravatomanga vola zava raha nivolagniny colonel Patrick ao tsisy hoe la plupart haut gradé fo, haut gradé fo nivolagniny nareo vola: ah, colonel Patrick avy aty anao fa tsy hoatahoata am Facebook izy avari izy samborindreo anareo, nefa or que izy niany magnamia anareo raha mandalo jiaby ao Madagasikara zegny, tsara dinianareo. Zegny tsy dinihanareo. Hainareo raha mandalo ao Madagascar, est-ce que colonel Patrick tsy mivolagna resaka corruption ataon'i Mamy Ravatomanga, resaka halatra ba hala-bato tamin'ny fifidianana, an HCC nampidirinao, raha jiaby nampidirina, raha zegny fa haintsika fa ny an'ity fo haut gradé en personne namosa raha jiaby mandalo à Madagascar. Anareo mbola fampizaha fo. En même temps anareo mivola ah même s'il faut se réveiller à 4 heures du matin, à 2 heures du matin, à 1 heure du matin, magnamia top jiaby watawata ankilany bora réglage vilagny vi vangoagna karaha ty azova andeha hitifitra anareo hein, exemple anareo 100 000 azova andeha angalanareo re, mais à condition qu'anareo se soutenir entre vous, il faut être unis. Anao koa ndeha hagnano la guerre zegny, il faut que vous soyez unis. Ny any Taninarivo nagnano zava faritsy jiaby zany firy anareo karaha tsisy délestage anareo nambelanareo Taninarivo nagnano za fa mivolagna aminareo top au top nagnano ty magnano jiaby, ne serait-ce que 1 heure de temps, 2 heures de temps, anareo mahavita mijaly pendant 2 heures de temps. Ny any anareo raha ampiova la vie nareo plus tard tsy sakinareo mitsangana. Voilà ny volagniny colonel Patrick cocaïne jiaby, regardez, plus de 300 000 vues, ah, plus de 300 000 vues, mbola mavandy fo bo iny jiaby raha zay nefa haintsika atsika tsisy porofo ny volagny ambila izy atakeny Patrick amin'ny Nations Unies. Za koa andefa papier koa agny, za fa nagnano lettre nataoko izy io, mais il faut être solidaire, les gens, il faut être solidaire, c'est ça la clé d'une réussite, c'est ça la clé de réussite. Anareo atsika koa tsy solidaire zegny volaniko za volaiza anareo miadiady mivona ah merina aty côtier aty, il faut que ce soit malagasy, les Malagasy se lèvent tous ensemble. Taninarivo na resaka délestage tokony nagnano izy ka erany Madagasikara zay ny volaniko to amy Gasikara anao ka za mivolagna Taninarivo fo a izy mivolagna erany Taninarivo tokony mihetsika, non, erany Madagasikara tokony mihetsika. Eh oui, izy koa fa maty fa lera, izy koa fa maty fa lera, za mahavita mandeha any volaniko zay, volaniko aminareo za tsy mahavozo à condition adosondreo prisonnier politique jiaby aboakandreo za midiko ao, izy koa reo lehilahy marina, izy koa reo viavy adosondreo prisonnier politique za mahavita magnano échange, za mahavita magnano échange parce que j'ai donné mon sang déjà volaniko zay. Ah, mes enfants, ils sont déjà prêts, tu vois. Mare misy raha voa za maty za, c'est pas grave ça, c'est pas grave, ça veut dire que Zanahary mivolagna leranao niany. Izy koa ndraiky za mbola tsy voneny agnatin'ny prison, c'est pas grave aussi, tu vois. Izy koa mbola resaka douleur zay fo, c'est pas grave ça, ils peuvent me déchirer, ils peuvent me couper en deux, je m'en fous, moi. Zay boka zay fo raha mety ataondreo ao boka 1 contre 20 gendarme, 20 contre matevava raiky zegny raha ataon'ny gendarme ao. Donc général la bomba, général la bomba, anao fa vo détournement d'âge, cerveau nao fa Alzheimer fa tsisy raha hainao, miala anao tsy lalatiana andeha hibaiko anao, simple zegny. Anao tsy ancien combattant fotony anao tsary nandeha la guerre, la guerre nataonao namono vahoaka anao niana anao taloha anao nivolagna fa vahoaka tsy madigny force hein, nagnino naboakanao force andeha manambotry le or que vahoaka juste la voix, nagnino tsy nambelanao reo nandeha amy lalabe? Basy ny raha ny lalatiana ah mila mandeha amy lalabe olo jiaby niany olo mandeha amy lalabe anao magnirika olo aloha samboara reo anareo amizay gasy mivolana zay mila alohany, zay mila alohany izy avao sambotry, nagnino tsy ny emmerde nareo tagny reo jiaby gendarmerie hoe manambotry olo araiky tokony anareo 10 autour a vahoaka a toujours battu, a toujours été les meilleurs. Ah non, t'es pas mon général, il faut arrêter avec ça, tegna arrêtena i mon général, raha ataonao c'est anticonstitutionnel déjà, raha ataonao jiaby fa tsisy raha pari. Vangoanao deux médailles français, vangoanao médaille de bronze de la défense nationale, vangoanao médaille d'argent de la défense nationale. Normalement araiky fo apetraka anao, général Labomba, médaille d'argent de la défense nationale. Tsy amaizanao tsiroroe ataonao, fôtony le farany maventy igny apetraka anao. Ampianariko anao, fôtony sculpteko médaillenao jiaby igny. En même temps anao fa la retraite, président de sénat, c'est pourquoi tu portes encore tes. Za mahavita miporte izy, fôtony za agnatin'ny association des anciens combattants, parce que za ancien combattant. Ah, donc au lieu que anao amaizany civil, amaizany lalatsiana baiko, franchement, en tant que général, t'as quel âge? Vous avez quel âge, mon général, hein? Anareo, anao amizay masaky mivolagna fa zay ty fa dala zay ty, comment, mbotom-bazaha anao, mbotiny lalatsiana a. Za mbotom-bazaha, fa za tsy mbotiny lalatiana, za tsy mbotiny lova rova, za tsy mbotiny dirikabiny. Je suis pas ça. Irdona aleo sambora anao nenamy anao magnamia anareo gendarme koa tegna foiré, tsy jiaby zay nagnano izy. Anareo koa tegna foiré, lehibenareo agny mahazo vola, anareo tsy pindô 1 ariary, anareo fa magnano aia prime nazonareo amony vahoaka anareo zay. Volagno tsy jiaby ataoko agnatiny zay magnano izy, zay magnano izy. Bientôt lalatsiana magnirika anao alo adoso patalognonao, général, adosonao patalognonao, mon général. Ah eh oui, izy ka mba matoela igny fa namezany viavy ale beko net Ah non, je suis désolé, même si za amezany viavy beko, mais non, j'accepte pas. Be izy koa mba raha marigny, ok, nataoko, mais raha juste parce que nandeha amy lalabe miaraka banderole nivolagna zay mila rano, zay mila jiro. Ah non, franchement, non, il faut bouger là, les gars, il faut bouger, il faut bouger. Ka za miambigny, fa za miambigny riano hihetsiky, za miambigny riano hihetsiky. Alevanao tagnananazy alohatsika hihetsiky, alevanao tagnananazy, zavanao zanakanao mihina izy niany fa tsy hina aloha amizay tsika hihetsiky. Bora réglage, afodieko vavanao Joseline Maxime, afodieko vavanareo. Anareo tsisy raha ilaigna anareo, tsisy raha ilaigna anareo. Anareo nasaky nangataka ivolagna ampianareo olo metragno ty e a, ampianareo ataova téléthon, amaizagna don, ampianareo. Tsy sakinareo mandeha amy Jirama, motera may tsy hainao ino raha may. Ah, za tsy d'accord. Madagasikara tsisy avenir zegny. Atsika vahoaka avenir any Madagasikara, à condition atsika mila izy ivoatra. Volezanareo mivolagna Madagasikara tsisy avenir. L'avenir de Madagascar est devant Madagascar. Tsisy olo andeha ampandroso Madagasikara izy koa tsy vahoaka malagasy. Za tsy capitaine Traoré, za tsy zegny. C'est les Malagasy même qui peut sortir Madagascar de l'engrenage qui vit actuellement. Anareo jeune, anareo mpianatra, ray aman-dreninareo nagnamia vola nagnano karaha ty nampiditra anareo l'école ino varany. Vous êtes censé l'élite de demain. Ny any ty anareo tsy stratégie andeha agnadoso Andry Rajoely, andeha agnadoso Mamy Ravatomanga, et pourtant anareo nianatra, vous êtes censé être ingénieur. Anareo force maramila koa karaha zegny, anareo tsy tokony izy koa fa baiko fa tsy manjary zegny, tsy tokony arenareo. Vous, c'est dans la, comment on dit ça, dans le code militaire, tu vas pas obéir à tous les ordres que tu reçois. Ah, surtout dangereux pour Madagascar. Vous êtes les garants, vous êtes le gardien de Madagascar. En tant que maramila, vous avez signé. Ah, maty ho an'iny tanjazana volagninareo zegny. Montre-nous nous que vous êtes capable. Zegny atao hoe maramila. Maramila tsy zegny hoe ah. Aleo andeha giaka toaka, aleo andeha hiady dahalo avy eo misitriky, aleo mahazo vola maramila. Non, c'est pas comme ça. Il faut le mériter. Être maramila, c'est un honneur. Maramila, c'est un honneur, c'est un devoir. Général koa fa tsy hagnano anareo sous-officier, anareo officier, vous devez vous lever. Ny an'ity général la bomba mahazo baiko, un général na voabaiko ny viavy be vava be igny, tsy tia Facebook fa mivolagna isan'andro amy Facebook. Lalatiana ya mampalahelo za anao, mon général. Tu es censé d'être général, hein, un leader, c'est lui qui donne les ordres à tous les militaires, à tous les gendarmes, va ici. Ny an'ity anao nahazo ordre tamy Lalatiana, sambora baba andraiky Clémence nataonao. Mon général, tu dois avoir honte. Adosinao tous les médailles que tu as là, tu dois déposer et prendre ta retraite. Mandeha Toulouse anao aty fa misy tragnonao, mipetraka tsara amizay anao, parce que raha ataonareo fa trop vonianareo raha jiaby a Madagasikara ao. Tegna vonianareo, tsisy raha manjary ao Madagasikara. Vous rendez compte, on est en 2025, misy olo tsy mahita jiro pendant 24 heures. Ah, coup de circuit fôtiny, j'éteins, j'allume, j'éteins, j'allume, j'éteins, j'allume, et vous prévenez même pas les gens. Imaginez cœur anareo adotro ampianiaro, adotro ampianaro. Non, vous êtes des tarés, ma parole. Vahoaka anareo koa tegna voa koa hitan'Andry Rajoely ny faiblesse nareo, hita ny faiblesse nareo, hita ny faiblesse nareo. Eh ben, je vais continuer. Même anareo mivolagna za avy eto enao, za tsy avy agny, za koa tagny, za nataonareo karaha baba ndraiky Clémence. Anareo mila lohany. Ah, où sont nos leaders? Aia leader jiaby? Aia manampahaizana jiaby ao a Diego erany Madagascar? Aia reo? Vous êtes censé demain être ingénieur, être le dirigeant de ce pays, être ça, mais vous êtes même pas capable, même pas. Aujourd'hui, vous êtes même pas capable. Maramila, vous êtes même pas capable. Gendarme, vous êtes pas capable. Vous êtes juste là, attendre que Madagascar coule, coule, coule et coule. Et là, vous allez dire: Ah, aia pompier, aia pompier? Anareo mamelogno motro anao, anareo amizay mitady pompier. Même pompier tsisy à Madagascar. Qu'est-ce qu'il y a? Ino raha ino raha tsara ao Madagascar volagninareo? Kawitry, kawitry. Madagascar koa mandroso, kawitry zegny feno izy à Madagascar ao. Mais pour vous, c'est d'abord les kawitry, les olo milelilely agnatin'ny vidéo en live igny d'abord, c'est ça que vous aimez, mais pas l'avenir de Madagascar. Mais on va où là? On va où là? Androso amizay Madagasikara amin'olo karaha ataonareo, tsy possible. Haiko fa maro maro olo fa mandiniky e lera e lera e. C'est juste une question de détonateur, détonateur fa tio Tatananarivo izy baba ndraiky Clémence, hein. Nagnino tsy nitohizanareo izy? Anareo fa kaza matoky iry Jocelyne Maxime andraiky, comment ça, Bora réglage andraiky le gouverneur reo fa tsy mijery anareo. Naboakandreo maso fa ireo tsy mijery anareo. Maty anareo, maty agny reo, tsy mijery anareo. Misy araiky amizao nitsangana: ah, alohatsika andeha za ivelany any, possible mahazo partenariat miaraka amin'olo. Même reo hitsangana tsy ekeny Mamy Ravatomanga, fôtiny amono entreprise nazy. Ah, je suis capable de que tu me suis déjà, tu vois. Je fais des blablabla, mais toi, tu es là, pourtant anao tsisy, mais tu as le temps de me regarder, donc je suis déjà capable, tu vois. Comment je vais te répondre? Tant que tu me regardes, ça veut dire, tant que tu m'écoutes, ça veut dire que je suis intéressant. Sinon, tu aurais déjà coupé, tu n'aurais même pas regardé. Voilà. Donc bougez-vous, bougez-vous, c'est le moment d'y aller. Tout simplement. Bon week-end à tous et bon courage à tous. Maintenant, Validia Sarara Sambacha, voilà. Et à toi, je te dis, si tu me suis, c'est que je suis capable de te faire lever, d'ouvrir tes yeux, d'ouvrir tes oreilles et de m'écouter. Ça, c'est déjà un gros truc. Tu vois? Et toi, tu es capable de quoi? Rien. Voilà. Voilà. Allez, merci à tous. Bon week-end.